Ahoana marina? Tanteraka ve ny velirano? Akoho tsy naneno ohatr'izay efa lanin'ny kary, hoy ny fitenenana malagasy izay. Hanao an'izao isika ary hamita an'izao. Afaka 5 taona ho sangany aty Afrika i Madagasikara, hoy i Rajoelina. 2 taona aty aoriana nandraisany fahefana. Mbola sesilany hatrany ny fampanantenana izay midika mazava fa tsy mahomby ny fitantanana sy ny fampanantenana, hany ka atao izay hamiliana ny saim-bahoaka. Raha ny mpitondra sy ny filoha Rajoelina no miresaka dia efa mamirapiratra i Madagasikara amin'izao fotoana izao ary miadam-pinaritra ny vahoaka malagasy. Tena izany tokoa ve no zavatra iainan'ny vahoaka amin'izao? Tsara aloha ny manamarika fa raha ny zava-miseho eto Madagasikara sy iainan'ny vahoaka malagasy no jerena dia efa saika mirehitra mena avokoa ny fambara amin'ireo sehatra rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena. Eo ny krizy nateraky ny Covid 19, fa mbola nampian'Andriamatoa Andry Rajoelina ny tsy fahaiza-mitantana izany fahorian'ny vahoaka malagasy izay. Raha ny vava sy ny teny izay navoaka tany aloha anefa dia izy no tena mahay mitantana firenena indrindra fa tsy nahomby avokoa ireo izay nifandimby rehetra. Hoy mantsy izy nandritra ny fampielezan-kevitra ny faha-16 ny volana desambra 2018 tao amin'ny fahitalavi-panjakana sy ny radiom-panjakana. Ny filoham-pirenena rehetrarehetra nifandimby dia tsy nisy niomana, tsy nisy nanomana, na tsy nisy nanana vina fa indrindra tsy nisy nasahy nanao velirano tamin'ny vahoaka malagasy. Ny zavatra ho atao dia ny hanatratra izay hahafantarana ny fandrosoan'i Madagasikara izay ao anatin'ny 5 taona, amin'ny lafiny rehetrarehetra. Raha fahaizana mandaha-teny aloha dia hainy tokoa. Any ka nanantena ny vahoaka fa hilamina indray ny fiainany. Eny fa na dia efa hita aza ny fahavoazana nahazo ny firenena, nandritra ny tetezamita sy ny fanonganam-panjakana izay nataony. Ny vahoaka krizy. Fa ny aferany ao an-dapa kosa mandeha ho azy tsy misy arakaraka. Ny hita dia miverina amin'ny fitantanana tetezamita ny firenena. Izay tian'ny mpitondra no atao. Ary ny tena mampalahelo dia lasa firenena baranainy amin'ny fampiharan-dalàna i Madagasikara. Raha ny kolikoly nataon'ireo mpitondra ireo moa, raha vahoaka madinika ve io nanao izany tsy efa tany am-ponja? Ny fanovaovana lalàna ataon'ny mpitondra isaky ny mihetsika ireny dia midika mazava ho tsy fahamatoram-pitondrana. Hoy hatrany mantsy izy hoe. Ny tsy fanajana ny lalampanorenana no matetika mahatonga ny hetsi-bahoaka rehefa tia tena loatra ilay mpitondra, rehefa tsy mijery afa-tsy ny tombontsoany manokana, rehefa mitaky justice sociale na mitaky ny rariny sy hintsiny mba hahafahany miaro ny vahoaka malagasy dia amin'ny alalan'ny basy, amin'ny alalan'ny fanagadrana. Izany ny zavatra misy teto. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe, inona izany Andriamatoa Filoha no nataon'ireo mpitandro filaminana izay ny minisitra telo mihitsy no nidina teny an-kianja tamin'ny tatitra izay saika hataon'ny solombavambahoaka teny amin'ny kianjan'ny 13 mey ireny? Moa ve tsy fiarovan-tseza noho ny tombontsoa manokana sy ny fitiavan-tenanareo mpitondra ireny? Betsaka mantsy ny zava-miafina amin'ny vahoaka malagasy ka tsy tiana ho fantatry ny vahoaka izany. Inona ihany koa ireny fanakanan-dalana atao an'ny filoha Marc Ravalomanana isaky ny mivoaka na mihetsika ireny izy? Inona ihany koa no antony ametrahana mpitandro filaminana tonga hatramin'ny fisavana izay olona miditra eny amin'ny trano fonenany? Tsy fitiavan-tena politika ataonareo ve ary ihany koa fandikan-dalàna izany? Manina no fefena sy anaovana ramatahora ny vahoaka raha te hidina an-dalambe nefa natao izany tamin'ny taona 2009? Zava-pady ny velirano io amin'ny fomba maha-malagasy ka tsy tokony ho tonontononina fahatany tahaka ireny. Iza moa no mahita fa ianareo no manimbazimba ny maha-malagasy dia ny vahoaka avy no mizaka ny vokatr'izany? Lapa manana ny hasiny aza sainareo no manimbazimba azy amin'ny fomban-drazana sy ny kolontsaina vahiny. Dia ho gaga ve isika raha mihamahantra ny firenena? Tsy mahagaga raha tsy misy hita popoka ireo fanampiana maro. Na sahirana ihany koa ny fanjakana amin'ny fanomezana karama satria manjaka loatra ny varo-maizina. Ny famotsiam-bola no manjaka amin'izao fitondrana izao. Any ka tezitra raha vao mahazo fanontaniana mafonja avy amin'ny solombavambahoaka. Hoy hatrany mantsy izy hoe. Manana député maro an'isa moa izahay dia mois de février anie afaka manao loi de finances rectificative e, afaka manao tsara izay mifandraika amin'ny programan'asa sy ny laharam-pahamehana izay ho entina hamonjena haingana any vahoaka malagasy. Izany tokoa ve no zava-misy? Krizy ny firenena efa hatramin'ny taona lasa iny no betsaka ny vahoaka malagasy very asa. Ny fizahantany, ny mpiasan'ny orinasa afakaba, ny mpiasa amina orinasa tsotra, ny mpitatitra sy ny maro hafa. Vokany, miakatra ny vidim-piainana. Efa fantatra izao fa krizy ny firenena, krizy ny fiainam-bahoaka. Dia tsy menatra mihitsy ny maro anisany Andriamatoa Andry Rajoelina. Nandany ny tetibolam-panjakana fa ampiakarina ny tetibola ho an'ny fanatanjahantena. Fa ny fanabeazana sy ny fahasalamana ary ny maro hafa nampidinina. Izay hita fa misy idirany amin'ny sosialim-bahoaka. Laharam-pahamehana amin'izy ireo angamba. Ny fanaovana fanatanjahantena ao anatin'ny hanoanana tahaka izao dia tena tsy fahaizana ve sa tsy firaharahiana vahoaka mihitsy? Dia hoy ny mpanao politika hoe. Tamin'ny Ntaolo Malagasy taloha raha vao tsy vita ny velirano dia maty izany ianao. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, misy olona tena niteny an'izany hoe tena velirano reto ny velirano ataoko. Ny dikan'ny hoe velirano ao anatin'io dia tena hoe zavatra tsy maintsy ho tanterahako. Fa tena izany ve ny iainantsika, ny iainan'ny vahoaka Malagasy izao? Tena miteny amintsika fotsiny ahako. Raha ny fahasalamana no niainantsika teo, jerentsika ny coronavirus, nahatsapa tena ve ny vahoaka malagasy fa tena voaaro tao anatin'iny aretina iny? Ary tao anatin'izay tena tsapantsika mihitsy fa samy niaro ny tenany sisa ny vahoaka malagasy fa tsisy mpiantso ho an'ny fanjakana. Mahakasika ny resaka fianarana, hitantsika mihitsy fa tena miraviravy tanana ny vahoaka malagasy ankehitriny, indrindra fa ny zaza malagasy. Izay nianatra dia tsy manana intsony hoe hahita asa rahampitso. Ary ny farany izay ngeza be indrindra, ny resaka tany. Sûr ve ny vahoaka malagasy amin'izao tsika hiteny izao fa io zanakao io dia mbola hanana tany rahampitso? Ny tany iainana izany ao anatiny hoe ny tany eo am-pelatananao ary alain'ny olona nefa efa manana taratasy ara-dalàna ianao. 2 taona sy tapany tsika izao mbola mampanantena izy an! Izany hoe nanomboka tany amin'ny fampielezan-kevitra izy nampanantena, izao izy mbola mampanantena. Rahoviana izany no tapitra ny fampanantenana fa tena hiditra ao anatin'ny asa isika? Ary araka ny teneniko mandrakariva ny hoe ny akoho tsy maneno ohatr'izay efa tena lanin'ny kary. Marina mihitsy izay voalazany izay. Nihaona tamin'ny filoha Ivoriana Alassane Ouattara sy ny solontenan'ny Banky iraisam-pirenena ireo mpitarika maro aty Afrika. Ho fananganana ny IDEA 20. Ny tanjona tamin'ity fihaonana ity moa dia ny fampizaraina traikefa eo amin'ny mpitondra firenena afrikana mikasika ny fampiroboroboana ny toekarena, ny fampandrosoana miaraka ary ny fiarenan-dohan'i Afrika aorian'ny valan'aretina Covid 19. Maherin'ny 800 tapitrisa ny olona zara raha ny sakafo maneran-tany. Mahatratra 25 hatramin'ny 35 tapitrisa mantsy ny fitombon'ny tsy an'asa aty Afrika. 40 tapitrisa ny olona tena fadiranovana. Ny tanjona dia fanarenana ny toekarena aty Afrika aorian'ny valanaretina, amin'ny alalan'ny famoronan'asa sy ny fametrahana fampandrosoana maharitra. I Madagasikara dia niady ho tafakatra hatramin'ny farafahakeliny 100 lavitrisa dolara ny vola fanampiana anatin'ny IDEA, izay novinavinaina ho 92 lavitrisa dolara, hoy ny tatitra nataon'ny filoha Rajoelina. Novoizin'ny pejim-baovao mpanohana fitondrana kosa fa 1 miliara sy 100 tapitrisa dolara no azon'i Madagasikara. Nambara fa avo telo heny amin'ny fanampiana azo isan-taona ny azontsika, ary sambany tao anatin'ny tantara no nahazo famatsiam-bola be tahaka izany. Fanabeazana, fiahiana ara-sosialy toy ny fiavota any atsimo, ary ny agrobusiness sy ny fahasalamana sy ny fizahantany no nazahoana sy ampiasana ny famatsiam-bola. Raha tsiahivina kosa ny tantara, dia ny voalohan'ny volana desambra 2016 no nambara tamin'ny fomba ofisialy, tany Frantsa, taorian'ny dinika niarahana tamin'ny mpamatsy vola ny tohana hatrany amin'ny 10,6 miliara ho an'i Madagasikara. Mety tsy ho azo 100% io, noho ny antony maro toy ny mety ho fisian'ny fitantanana madio sy ny fitoniana ara-politika. Saingy avo folo eny amin'ity lazaina fa sambany tao anatin'ity tantara ity. Dinika manokana teo amin'i Madagasikara sy ny mpamatsy vola izany. Raha toa ka iarahana amin'ny firenena maro kosa ny IDA satria 74 ny firenena mpikambana ao amin'io ary aty Afrika ny ankamaroany. Voatonontonona ny sora-bola fa mbola fepetra maro no takiana amin'ny fivoahan'izany toy ny fahaiza-mitantana, ny fangaharaharana, ny fitoniana ara-politika. Aiza ilay velirano fa tsy indram-bola intsony i Madagasikara fa ampindram-bola? Aiza ihany koa ilay nolazaina fa tsy hiankin-doha amin'ireo mpamatsy vola mahazatra? Ny hatramin'izay aza anefa tsy hita izay mangarahara. Dia mbola ho antenaina ve ny hisian'izany amin'izao famatsiam-bola izao? Fa ahoana marina e? Ahoana marina e?